Faly miarahaba anareo rehetra indray ary tonga soa eto amin'ny pejy Max. Vidéo vaovao indray no entiko anareo androany, concept vaovao dia miaraka amin'ny Fenontsika. Bonjour. Vaovao. Ça va. Zao faly miaraka amin'ny vidéo an'ny Max. Tonga soa eto ianao, vaovao ianao dia concept vaovao no entiko anao fa alohan'izay aloha manasa anareo rehetra izay manaraka ny vidéo hi-s'abonne, ametraka commentaire dia hipartage vidéo raha ohatra ka mahaliana anareo. Concept ho entintsika androany dia tia mandainga izay indray ny anaran'ny concept androany, ho azavaiko aloha izy avy eo fa alohan'izay aloha générique. Araky ny hitanareo iny tia mandainga. Azavaiko kely vetivetika ny fandehan'ilay kilalao dia afaka milalao tsika avy eo. Reto misy mofo anaky 10. Dia ao anatin'io mofo io soit misy dobera, soit misy dentifrice. Dia le dentifrice dia ny ataontsika ndry zany zao hisafidy zay hohaniko amin'ireo. Dia za hisafidy zay ray zay hohanindry amin'ireo. Dia ny tanjona mahafantatra hoe inona no hohanina anankiray, hoe dentifrice sa dobera. Dia ny anankiray mila mahay manafina hoe inona no hohaniny. Tsy ho hita zany réaction raha ohatra ka tafiana anaty dentifrice izy eto. Raha vita ndry no midevine hoe inona no hohaniko dia point andry, fa raha tsy vita ndry dia point anahy. Atombontsika ary manche 1. Bon, iza no tiandry hanomboka? Aleo lahy mihinana voalohany. Eny, fa za nihinana voalohany. Dia ndry zany Za no miteny hoe iza no hohanina. Anontaniako ary ndry zao. Feno. Iza amin'ireo mofo ireo no tia, efa hita ndry zany. Iza amin'ireo mofo ireo no tiandry hohaniko? Aleo aloha hijery tsara. Tena nazara ohatran'ny very be le izy. Ty. What? Ok. Mipetraka eto aloha ty zany. Anazy? Anontanio aho hoe. Iza amin'ireto mofo ireto no tiany mahandro hohaniko? Ty. Kay. Iza zany mihinana voalohany? Ok. Colgate. Manao va amin'ny tany. Toy ny hitako be an'endrika ry. Manao va amin'ny tany. Tsy haiko. Feno. Inona no ao? Colgate. Tsy haiko. Tantanana va? Raha misy fofopofona kelina Colgate ilay izy dia Colgate, raha ohatra moa hoe dobera be ilay izy dia dobera. Colgate. Tena Colgate. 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 Ok. Satria tsy maheno fofona dobera. Tsara be le Colgate. Andramo aloha. Efa soaf. Ok, ara ny hihinana indray aho zao. Hoany daholo. Hoany daholo. Hoany daholo. Za tsy hanontany tsy hohaninao daholo iny. Tsy maintsy hohanina. Hoany. Ie. Aleva. Possible. Mafy be le toast. Rehefa aleva. Hitako izay koa jerevako ohatr'izao ny raha teo. Ay. Ok. Ohatran'ny fantapatatsika izany zavatra hohanina izany. Afaka mideviner amizay a? Ok aloha, ankafizina tsara. Zay. Je pense hoe Colgate koa no nohaninao teo. Sûr amizay? Eh? Ie, sûr, Colgate no nohaninao. Colgate. Ohatran'ny hoe ny anao ohatra zara raha henoko ilay izy. Tsy haiko jerena raha ohatra ka azo amboarina kay zay. Fa manarak'izay aloha hiditra manche deux tsika. Bon, zay manche un a. Firy firy zao? Ray sy ray? Ray sy ray. Ray sy ray zany zao zay a. Manche faharoany a, za ndray zany miteny voalohany hoe iza no hohaninao. Tokony tsy ankijery be le. Ay! Zao amizay izy miteny hoe tokony tsy ankijery. Aoa. Ty ny anay ndry. Eo ampovoany eo. Tena jerena aloha le alaiko. Dia. Dia ny alaila a. Ty. Bon. Ny mihinana voalohany zany zao. Za mihinana voalohany. Raha reo tonga dia borosina. Tsara le Colgate a. Tsara hono le Colgate. Colgate be mihitsy. Aiza? Sérieux zany? Aza mifampijerijery. Aza mifampijerijery hono. Bon, afaka hanome décision amizay aho. Je pense hoe oui, effectivement, Colgate no hohanindry teo. Anao moa dia niteny hoe Colgate mba hohaniko. Azoko an-tsaina mihitsy. Colgate ve zany sa Colgate? Tsara le Colgate hono a. Bon, ah za zao. Tena ohatran'ny dobera mihitsy zao. Tena tsara marina le Colgate. Dobera ny anao angamba. Ka anao vilao aloha za anontany. Voilà. Izay tsy fantatro hoe feno inona no amiko. Dobera. Eh non, Colgate no amiko, ratsy be. Resy aho za. 2 points ana dia ray andry zay. Marihana fa misy gage ny jeu anay amin'ity. Fa alohan'izay mbola manasa anareo foana hi-s'abonne dia hametraka j'aime dia j'adore dia hi-partage dia hanao izay mety rehetra amin'ity vidéo ity fa hiditra amin'ny manche trois tsika izao. Manche trois. Averina kely a, manche trois tsika izao a. Roa ana dia iray anazy, mbola za zany aloha zany mety tsy vonona ianao. Bon, ty afindriko eto. Za ndry zay zao no misafidy hoe iza ny alaiko sa? Eh, iza ny alaiko ary? Ohatran'ny henjakenjana ty. Ao ary. Iza ny alaiko? Ty. Tsy haiko, tsy haiko. Ah non, tena tsy haiko, tena tsy haiko, tena tsy haiko. Ty je pense efa haiko. Iza ny hena voalohany, za sa ny hena? Ela. Za? Aloha jerena tsara inona le réaction. Mazava. Colgate. Inona? Colgate. Marina sa diso? Marina. Ça va, ça va. Ratsy be le tsiron'le Colgate. Ahoana ela le matotra be? Ça va. Moi je pensais, ah, bon, ah, ao andry zao. Ana zao. Hoany tsara. Mila mideviner hoe inona? Je pense hoe dobera. Colgate. Colgate ve? Ok aloha, nahazo point zany izy teo a, devineny anahy. Trois de mbola zao de ny nahazo point koa izy vrai. Trois. Mandeha izy le ty e. Efa nieritreritra gasy ndry. Bon, hiditra manche firy? Manche quatre tsika zao. Bon, miditra manche 4 tsika. Ahoana, mbola mavota vavony hatreto a. Hafahafa be ny vavako aloha amin'izao. Za zany efa te hanome calme. Ay, raha maresy. Bon, dindraso le ny anoan-dry amin'izao a. Te ampovoany te. Mijery be a. Mitady aho fa tsy mijery. Fomba nila ta. Oka aloha, oka aloha, za aiza aloha no amiko. Attends. Ty. Tena tsy kilovo mihitsy le. Ça pourrait être quelque chose. Alefa. Miara-mihinana. Non, miara-mihinana. Iza roa. Ah, tsy mety vao miara-mihinana. Manjary tsy hitako ny réaction. Ny réaction. Ao ary. Indrindra za mihinana voalohany. Ohatran'ny hoe mijanona kely izany ny ndry tamin'ny tsako. Ay ana, ay ana ndrika. Je pense hoe dobera no andre. Colgate. Aiza? Mbola Colgate ve? Ah. Colgate be. Firy zany zao? 4-2. Mbola miady ve io? Miady io. De toute façon efa nama anahy zao e. Mety mandiso koa izy eto de mamazo point de 4-3 de avy eo mbola misy partie iray. Vita afaka miteny? Afaka miteny? Dobera. Marina? Sûr am'zany? Tena sûr. Tena marina. 5. Bye bye. Attends. 5 ny ahy. Deux sisa ny io sauf satria za foana maresy io na ahoana. Ataontsika avy eo manche farany sa Raha ohatra hoe mbola za maresy an'ity dia andao atao anankiroa samy hafa le gage. Anankiroa samy hafa? Nanana gage be da be. Ah, nanomana gage be da be ve ianao? Aloha. Ao ary. Resin'ny lehilahy, resin'ny lehilahy. Bon, hiditra manche manaraka tsika. Bon, manche farany ity an, dans tous les cas efa fantatro iza no maharesy an, efa arahabaina sahady ianao an. Fa ty ty manche farany ity an, raha ohatra ka mbola resy eto an, de lasa manao gage roa aho au lieu de iray an. Donc mila maresy aho zany eto an, pour mba ho gage iray. Iza no tokony ho amiko? Ty. Ty efa fantatro hoe iza. Ty zany tokony ho amiko mazava ho azy. Iza no hoaninao? Aza mijery. Iza no mihina voalohany? Ianao. Je me rends compte hoe nul be amin'ny deviner an'ilay zavatra satria tena sérieux be amin'ny deviner. Tena ianao rehefa tokony hiteny an. Hoe inona ilay izy? Dobera. Diso, dentifrice be ty tsy ilavana azy. Za koa anaty Ary mieritreritra. tena Za koa, mitovy be tena za koa amin'ny tena anay. mieritreritra hoe dobera le ah! Ary tena mitovy be le couleur. Ah, tsy très bien aloha amin'le cette technique. Wow. Tena afaka manokana ny équipe technique fa no camoufler ny zareo le izy. Zareo tena hoe mitovy. Tena iny no najanona farany satria tonga de fantatra hoe dobera de aleo tsy alaina aloha. Bon. Zao zao ny tompony anala. Nefa. 5 sy 3 zany zao. Afaka miteny ve za? Tsy mbola nanao. Omentsika fotoana izy an, deviner hoe vita? Dobera. Marina. Ouais! Gage iray ihany! Bon, alao aloha ary hitodika any amin'ny fenitsika. Nanontany zavatra maromaro aho, nanao ahoana? Anao na nihinana an'le dentifrice mandreraka. Mijanona ato am-bavako ato. Oui. Mila manotsam-bava be avy eo. Fanontaniana voalohany ary a, vu que resy a, dia efa nifanarahantsika hatramin'ny voalohany hanao gage zay resy. Inona ny gage-ko? Gage-nlah a. Mihira elah. What? Mihira ahoana? Zao. Mihira raha mora favori. N'importe. N'importe. Ouais. Dia zay ihany. N'importe iny a, dia rehefa eo iny gage iny a, eny e, iny saika ampiako iray zany ilay izy hoe mihinana ranon-tsira. Ah, ah, tsy ah, hira raha mora favori, maninona raha mora favori? Hira raha mora favori sady manao fihetsiky raha mora favori amin'ilay izy. Zay fotsiny. Zay. Zay ihany a. Mora mora mora. Afaka ampiako ve ilay izy nefa? Ah, ka tiako tenenina hoe valio tsara zay gage teneninao zay fa voatapitra eto ity vidéo ity dia zay ny gage a. Misy information avy any amin'ny équipe technique hoe imitation Rahamora. Dia rehefa avy eo miteny ialahy amin'ny farany hoe atolotra, dia iny hira iny a, atolotra an'iza re zany e? Atolotra ilay olona anankiray. Ok. Dia ilay izy tena atao tsara mihitsy, atao ohatran'ny hira mora favori mihitsy ilay izy, dia atao ohatran'ny fihetsiky raha imagineo azy tena. Tsy mahavita hira iray manontolo aho fa manao extrait kely fotsiny. Ie, tsy maintsy hoe extrait kely fa tsy. Misaotra anareo indray nanaraka ny vidéo iny a, zay indray ny azonay natolotra tamin'ity a. Première édition an'ny Tia Mandainga iny a, amin'ny manaraka indray mihaona, manararaotra kely amin'ny teny a, arao ny pejy, manaova commentaire, partageo ny vidéo a. Dia misaotra ny olona rehetra, ny équipe technique, misaotra an'i Feno a. Misaotra Mahandry nanasa nihinana inona moa? Nihinana mofo misy colgate a. Dia misaotra antsika rehetra, dia manasa antsika hanaraka ny pejy ity Mahandry Max. Voilà. Zay dia amin'ny manaraka indray mihaona. Ciao. Ciao. Abonnez-vous à ma chaîne si c'est pas déjà fait, parce que s'abonner, ça trop le cul! Satria za resy a, dia mila manao gage, dia le gage tokony hoe manao pause Ramora dia mihira Ramora, fa sady tsy hitako hoe ohatratra ahoana nanaovana ny pause Ramora dia naniezaka aho no tsy mahay mihira aho. Les couilles frère. Ahoana ny hiran'i Ramora dia nataoko an'izao. Ohatr'izao. Huh?